doka mpanjaka nahitany voaka maro be satria ny fisiany voaka maro be no manaporo fa makasitraka mpanjaka reo olona reo. Tsara zao ozy ny mpanjaka fa so fisehoana ivelona fotsiny zao taona re zao. Afaka telo volana nampiantso ny vahoaka indray mpanjaka, tongava daholo indray vahoaka ka mba hanaporo foko ny tena fitiavanareo ny mpanjaka dia samy mitondra fanomezana daholo. Dia nitondra fanomezana ny olona ary niomana tamin'izany mihitsy mba ho fakasitrana ny mpanjaka. Tao no nitondra gisa, tao no nitondra gana, tao no nitondra vorontsiloza, nisy mibaby kisokely mihitsy aza no ny fakatiavana ny fakasitrana ny mpanjaka. Tao no nitondra tao zavatra fa ity rangahy anankiray ity sorena loatra no ny fahitana ny mpanjaka nga dia fako ray idrona ny azany netany. Inona netany? Fako ray idrona. Ary izy no nitondra betsaka indrindra rehefa nitazamy mpanjaka teny amin'ny avoavo. Rehefa ifarana amin'ny fotoana dozy ny mpanjaka hoe tazako ankehitriny ny fitiavanareo ahy fa tsy nisy tsy nitondra fanomezana. Ary mandinika zany zao le rangahy io no nitondra betsaka indrindra. Mahitsa n'ity fako ray idrona be. Noho izany dia tsy handray ny fanomezana nomenareo ahy satria hitako ankehitriny fa ty ahy ianareo fa onerako avy 10 eny ny fanomezana rehetra zay nentinareo androany. Zay nitondra gisa anankiray zany nitondra firinody 240, nisy 10 fanampiny. Zay nitondra kisokely zany a naka olona mihitsy ibaby kisokely maromaro. Ary zay nitondra fako ray idrona tondra sarety itondrana ny fako entina mody. Fitenitsika le hoe tsy taka zay nidirako teto ny voako eto fa misy olona taka an'izany. Fa tezerana ve nentinao miditra eto tadidy tsara fa hitomba 10 eny iny hoentinao miala eto. Ka miomana anao zay mamendrika anatrehan'ny olona rehetra. Hoy soratra masina dia tiako apetretranao zany hoe oneran'Andriamanitra ny zay hoentina hoentanatrehany na inona zany na inona. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Ry mpanota aza mandahy, Jesosy zao no miantso ka miova 7:valopolo ny andininy voalohany ihany isaitsaina antsika an'izany tantara kely zany. Ry mpanota aza mandahy, Jesosy miantsoka miova mba manatona azy aziza. Izy amonjy ana ae mivoe izao milanitra ripire ny reny lavitra. Indro Jesosy noa aiza no misy ana. Dia tsangatsika rehetra mibebaka sy fonanatra an'Andriamanitra dia amin'izany fisehoana eo mason'ny olona rehetra ho mamendrika atsika izany. Vavakitsika sotranao zay Jesosy, efa nampiomana isan'andro isan'andro eo miomana mba hanao zay mamendrika eo mason'ny olona rehetra, na amin'ny fiteny zany na amin'ny fomba mampanao zany na izay rehetrarehetra aty anatin'ny fona itsiraray avy, mba tsy ho amin'ny endrika ivelany fotsiny ihany zany fa Andriamanitra mandinika ny fosiny voenao, malala sy mihevitra anay any lavitra eny ary mahafantatra ny momba anay tsiraray avy koa maro aminay tsy tafahomana ny amin'izany fomam-panahy entina miatrika anao zany Andriamanitra fandraindraira ny endrika ivelany dia voakojakoja anay tsara zany, voalamindaminay tsara zany, andaniny vola makareny zany. Kanefa tsy zany no ilainao Andriamanitra fa le fomam-panahy aty anatinay, le toetra ratsinay, le fahazarany ratsinay, le zavatra mamatotra anay ka andraisany fanapahan-kevitra amin'ity androany ity.
mba homendrika ao anatrehan'ny olona rehetra fa niovo zay nanomboka amin'ity androany ity. Dindrandrindra reto zanaka, reto havana, reto pray fiangonana, mpiara-mivavaka aminay reto, zay indray zanositry ny mahampandrefana samin'ny tompo azy zany. Andriamanitra mahay manova ny zavatra rehetra ianao, ka raha misy tsy fanaraka amin'ny sitraponony nataony rehetrarehetra zao, na dia ny tamin'ny marem-baovao iny ihany aza dia mamindra fo aminay, mamela ny heloko ay tsiraray avy. Aza mandini-keloka Andriamanitra ô, fa raha mandini-keloka ny ianao hoe tsisy tonga teto zay na ray aza. Aza mijery ny fahotanay Jesosy fa raha mijery an'izany ianao tsisy ngiadina teto ny tongotra na ray aza, satria ny fahafatesana ny tambony ny ota. Kanefa ho ihany hoe tsy mba hiantso ny marina aho, fa ny mpanotany natsoko mba hibebaka. Ary ala amin'ndratsy fanaony izy dia ho avy aho ka hiaino azy, ary amindra fo aminy aho. Dia izany ny tany reny eto anatrehanao, mpanota daholo zay rehetrarehetra zao, na tamin'ny asa, na tamin'ny teny, na tamin'izay fomba fisainana sy ny fetreretana ty anatinay aza. Ary raha vao miratra aza amin'ny masoandro dia misaina zavatra tsy foana ny fony zanak'olombelona. Ka diovy zay Jesosy, koseho ny boky ny fiainanay zay rehetra maritry ny fahotanay, fa maty hamonjy ny mpanota rehetra ny ianao e. Ary ny rano ato amin'ny azo fijaliana maritry ny famelan-keloka ao anay, ka zay rehetra nino an'izany sy nandray an'izany dia voavela ny elony rehefa nibebaka tokoa teo anatrehanao izy. Dia mba hindrana ny irany Davida mpanao salamo, zay voavela eloko koa zay manao hoe sambatra ny olona, zay voavela ny elona sy voasarona ny fahotana. Sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehovah eloka, tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompo ny lanitra sy ny tany. Mino an Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika, zay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijarana napaka ny Ponty Pilato, nimbony tamin'ny hazo fijaliana, maty ka lalevina, nidina tany amin'ny fiainatsita, nitsangana tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy tompo, avy any aviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, fiangonana masina manerana izao tontolo zao, ny fiomboanan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsangana ny teny mamaty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Nira fahina amin'ny telopolo amin'ny firana fanampiny. Tompo malalo mpanjakako ianao ta miazo afaresy lahatra. Efatra amin'ny telopolo firana fanampiny ny voalohany ihany. Haleluya. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, hienitra ny voninay ny tany rehetra. Amen. Dia ho tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mazoterana isika rehetrarehetra. Iroso avy hatrany amin'ny sakramenta masina ho an'ny batisa isika ry havana.
ka dia raha manomboka ny ravana mefapolo sy roanjato dia miroso makety aloha ilareo ray aman-dreny mitondra ny zanakareo ianareo izay an'olo tena ao amin'izany sakramenta masina izany amin'ity androany ity. Nitondra ny zaza ndreny tao Salema mba ho tainy Jesosy be indra fo, na dia lava mpianatra azy toy Jesosy hoe avy aloha ny zaza anantona. Nitondra ny zaza nireny tao Salema mba ho tainy Jesosy indra fo, lona Filipiana efa ho Jesosy avela mizaza anatumiza fai ny zaza Elisa Zakaria Kuete Rabia Isala Kuria Kazamala Faramala Tula Isitari Kutsare Havila Wisas Hanatumisa. Ini yang malah letup-letup. Sahabat pilot, gimana cina demanta, sahabat terang filmunan sahabat. Tidak apa Yesus mis, tapi tentang pianat, bidung sarana di tempat itu. Aku rasa terang filmunan sama dengan kecil, karena fata-fata Yesus pianat tu. Efa mena fahafanateny an-tanja sy diatany mamamiany anareo atao mpianatra amin'ny firenena rehetra manaova batisa azo anaran'ilay sy ny zanaka sy ny fanamasina ary mampianara azy tana zay tanandidiko anareo indro amin'ny momba anareo ambara-pahatonga fahatam-pera azo tontolo zany mahazava-dehibe sakramentany batisa tahaka an'izao satria zao fisoratana anarana ho any an-danitra andova amin'ny fanjakan'Andriamanitra ka nahatonga ny Jesosy ilaza hoe avy aloha ny zaza anatona fa aza rarana fa anotoaza ny fanjakan'Andriamanitra ka nazovina tsandray fanjakan'Andriamanitra tahaka ny zaza dia tsy ho tafiditrany izy. Zany tompoko ho antsika ray aman-dreny ho anareo manolo tena lanjany zany atao hoe batisa izany. Raha misy antsika mpanotrina aza mbola tsy vitan'izany manatona atao dinidinika rehefa latsineny amin'ny rosasany eto amin'ny fiangonana fa ilain'Andriamanitra zany mba handratany anarantsika rehetra any an-danitra. Noho izany misy fanontaniana vitsivitsy izay hovaliana reo ray aman-dreny eto anatrehan'Andriamanitra ary aza bitsibitsika mamaly an'izany fa valio mafy raha tena sitraka ho fonareo tokoa ny amaly an'izany fanontaniana izany tompoko. Ny voalohany amin'izany dia hoe ianareo ve manolotra marina reto zazy reto ho an'Andriamanitra raintsika? Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hivavaka ho an'ireto zaza reto ary hampianatra azy hivavaka? Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hampiseho toetra tsara ho alainy zanakareo tahaka na amin'ny asa na amin'ny fiteny na amin'ny fomba amam-panao samihafa? Aza dino tompoko fa ny ataon'ny ray aman-dreny dia fianarana ho an'ny zanaka ary na tsy ampianarinao azy izy fa hitany amin'ny toetranao dia hainao azy zany ka vonina venao ray aman-dreny hampiseho toetra tsara ho alainy zanakareo tahaka. Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hitondra reto zaza reto hianatra sekoly alahady tsy aporisina fotsiny mandana fa ianareo mihitsy no mitondra azy? Voninao amin'izany ve nareo mba hianatra sekoly alahady reto zazy reto? Sotra tompoko. Satria hitombo vatana izy, hitombo saina izy, ho avy ny fahalehibeazany rehefa tonga amin'ny 400 taona tahaka an'ireto zany zanaka hotokana an'ireto vonina ve nareo ray aman-dreny hampahatsiaro an'ireto zazy reto amin'ny fotoan'andro
ny am'izao antony fanaovam-batisa zao sy zao fanekena ataonareo zao ka aprisika azy a ho isan'ny katekomena iray latabatra amin'i Jesosy a amin'izany fotoana zany. Sotra tompoko ho anareo lehibe kosa tsy hoentina intsony anareo fa efa mitondra ny tenanareo. Safidinareo zao inareo veary a noho ny amin'ny soratra masina milaza hoe aoka ianareo anatonan'Andriamanitra mba hatao batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina mba azo famelana ny elokareo ary ianareo andray fanahy masina le fanomezana avy any an-danitra. Manaika ary ve nareo lehibe reo an'olo-teny reo a fa Jesosy ny tomponareo sy mpamonjy anareo. Sotra tompoko inareo hoe vola iala amin'ny ratsy fanao ibebaka satria tsy tian'Andriamanitra mihitsy zany fivavahana arorom-paratsiny zany ka vonina iala amin'ny ratsy fanaova ianareo a melona ndraisanareo zany sakramenta masina zany. Sotra tompoko sika vavolombelona kosa zao sika fiangonana zao dia ndetsika hitsangana hivavaka ho azy reo. Tsangana avokoa ny olona rehetra Jesosy mba maritry ny fanomezam-boninahitra anao zany. Fa ianao koa dia miondrika any an-danitra any ho maritry ny fitiavanao anay. Tsy mety mangina ny any an-danitra fa mitoana olona maro be mba hisoratra anarana ho any amin'izany fanjakan'ny lanitra zany. Ary lalana anankiray amin'izany zao fanaovam-batisa izao koa dia ireo ny ray aman-dreny mitondra ny zaza reo koa ny manolotra ny tena no amin'izany sakramenta masina izany. Reno ny fanekena izay nataon'izy ireo a ary ianao any Andriamanitra hiazona an'izany ao am-pon'izy ireo ka hampahatsiaro azy ireo isan'andro isan'andro izany fanekena masina izany. Iondrano mba ho maritry ny fanaovam-batisa zany ka dia hamasino. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo mangatana izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana. Ny fiangonana dia anao batisa amin'ny rano ihany fa Jesosy kosa anao batisa amin'ny fanahy masina. Rakotoary manana sahaza Nicole Andriantamby Mandresy. Zay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezao an'Andriamanitra raitsika. Randria manalina ny tsiky ny aina Noemi. Rakotoary Nirina Midiary Amanda. Zay manao batisa anareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo koa tezao ho an'Andriamanitra raitsika. Randriana antenaina tsy lavina Vania. Hasiny aina Irintso Aurelia. Zay manao batisa anareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto zazy ireo ka tezao an'Andriamanitra raitsika. Rakoto Nirina Herniaina Josi. Randriana antenaina Mirantso Fifaliana. Zay manao batisa anareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezao an'Andriamanitra raitsika. Randriana antenaina Josoa.
ravaky ny aina sarobidy. manaiky fihainao fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Eny tompo. manaiky fihainao fa hibebaka amin'izay fa ampy izay ny andro nanaovana ny fahadalàna teny amin'izao tontolo izao. Eny tompo. Ndalikanao ary dia ataovy mivavaka ao. Jesosy tsy mendrika natao hoe zanakao ary tsy mendrika na dia hanona ny anaranao ary kanefa hoe ianao hoe izay manantona dia tsy mba ho laviko mihitsy fa tonga eto sao Jesosy manantona anao raisy ho anao fisotra Jesosy. Amen. Zay manapatisanareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Mahireza mahatanjaka. Rakoto ary manana hery ny aina mampionina. Ravaky ny aina sarobidy. Ravaky ny aina sarobidy efa voavakotra. Nomenjanahary safidy. Mova ianao tena n'olo tena ho an'i Jesosy mandritra ny androm-piainanao rehetra amin'izay. Eny tompoko. Ianao ve tena manaiky tsy hamerina intsony raha tsy vitanao fa tena hibebaka ary hivonona olom-baovao manomboka androany. Eny tompoko. Ataovy ary mivavaka ao. Jesosy tian'olo tena anao atao batisa ka raisoanao ary vona ela amin'ireo ratsy fanaoko ka ninona zavatra nataoko taloha tompo aoka ohatrany tsy izy zany sotra Jesosy eo. manaiky fihainao fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Eny tompo. manaiky fihainao fa ampy izay ny andro lasa nandehanana tamin'ny fanaonjeny telisa fa hibebaka amin'izay. Eny tompo. Ndoalika ary ianao dia ataovy mivavaka ao. Jesosy io misaotra anao zao satria nomenao an'izao fotoana izao analorana itena atao batisa zanakao. Jesosy io tany mafy izay. Amen. Zay manapatisanareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompo izay efa nanolorana ny tenanareo any omba nareo amin'ny androm-piainana rehetra. Amen. Mahireza mahareta hatramin'ny farany. Ny fiarakodia 470 AAS dia mibahana amin'ny tsenan'olona izay tokony hisokatra ankehitriny koa dia ingaviana ny tompo mba hamendra izany. 86-94 AAS. Ranaivy Malala Rinasoa Nathalie. Randriantsoa Eli Christian. Mova ianao tena vonona hanolotra ny tenanao ho an'i Jesosy manomboka androany. Eny tompoko. Vonona ve ianao tsy hamerina ny fahadalanao intsony fa ho tonga olom-baovao. Eny tompoko. Mandoalika ianao dia ataovy ary mivavaka ao. Jesosy io tia raisy fa manolo tena ho anao. Amen. Zay manapatisanareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy tompany omba nareo amin'ny androm-piainana rehetra. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Ravaonirina dia mondra sarobidy. Mahefa soa ary nirina Angela. manaiky fihainao fa ampy izay ny andro lasa nanaovana ny fanaonjeny telisa. Eny tompoko. manaiky fihainao fa Jesosy amin'izay nitondra ny fiainanao manomboka androany ho endry miaraka aminy. Eny tompoko. Ndoalika ary ianao ataovy mivavaka ao. Jesosy io tia manolo tena anao ary vonona niova amin'ny ratsy rehetra vitako. Amen. Moa ianao tena manaiky hiala amin'ny ratsy fanaonao ka hiova fo manomboka androany.
Eny tompoko. Hanolotra ny tenanao ho an'i Jesosy, mandra-piala ny fofinainao, Eny tompoko. mandoalika ianao dia atao hoe mivavaka ao. Saotra betsaka anao Jesosy fa mbola notahinao izay tamin'ny andro rehetra sy ny iainanay, ary ny fanatenanao fahotana tsy mendrika teo anatrehanao ary izay dia mbola ndraisinao zanako foana, ka nolo tena ho anao izay Jesosy. Amen. Izay manapatisanareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Jesosy Tompo izay nanolorana nareo ny tenanareo ane ho aminareo tsiraray avy. Amen. Mahereza mareta hatramin'ny farany. Rakoto ary manana hery ny aina mampionina. Rakoto ary manana hery ny aina mampionina. Efa vita hono io Zay ve tompoko, vita daholo Tsangantsika rehetra ary hivavaka hitondra azy ireo anatrehan'Andriamanitra. Saotra Jesosy fa tsy misy ny lavinao na diray azy. Mba hatateraka ny teninao hoe ray io, tiako mba ho any amiko avokoa ireo rehetra izay nomenao mba hitany voninahitro sy rahako nanana taminao fony mbola tsy ary izao rehetra izao. Koa dia nireo izy efa nitononona teto anatrehanao ny anarany. Taro lalana amin'izay ireo Jesosy ampianaro ireo mba hitandrina ny didinao, arovy amin'ny fakapanahy maro samihafa, indrindra ho andreto zaza rehefa tonga ny fahatanorany, mba anana fahatahorana anareo, mba ho ampatsahivon'ny ray aman-dreniny amin'ny mandrakariva ny amin'izao antony fanaovam-batisa izao. Fa ireto tanorana n'olo tena ho anao koa nefa be ny fakapanahy amin'izao fahatanorany izao, tazony mafy fa tsy mahatananao Jesosy. Arovy amin'izany fakapanahy maro samihafa izany amin'izao vaninandro faran'izao. Saotra Jesosy, amin'ny anaranao ary no angatahana izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana rehetra amonjo ny toeranareo ihany koa nareo amin'ny hira hoe hitako izao sakaiza Jesosy no mpanavitra ahy, tsy mba lany ny vitia Jesosy no mpanavitra. 2:7. Handre avy hatrany ny tenin'Andriamanitra isika izay hoentin'ny ray aman-dreny lehibe dadan'i Notre Jean Josepha, filompanorona izao fiangonana FPVM izao. Eo am-pitsanganana andraisantsika azy sy tsy anatsika izany tenin'Andriamanitra izany. E Jesosy tokontsika tompony fiainana, tonga eto amintsika olo-kovangina, eto avoantsika ilay mazava tokana, sambatra izay mahita azy fahavelona. 13 ao amin'ny firana protestanta. Yeah.
Vavaka isika voninahitra ny amanao Andriamanitra lay masina indrindra, lay ambony indrindra, lay mahery indrindra, sady tompony fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Tonga ny fotoana andinidinianao ny mpanomponao, ary nonay fa tonga koa zany fotoana zany hanamasinanao azy. Anafatrafatra azy zay Jesosy amin'ny anaranao, ka dia tongava eo anilany tsirairay avy ianao mba ampahafantatra azy ny fitiavanao azy. Ny anaranao Jesosy ny angatahako zany. Amen. Petraka isika. Pijerentsika ny filazantsara araka ny Luka 5:10. Luka 5:10. Raha isika eo manomboka 1:20. Ka hatramin'ny 4:20. Andininy 1:20. Ary Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy, ary ilay zandriny tamin'ny rainy. Raiko, meo any anjara fananana tokony ho ahy. Dia nizarainy tamin'izy amin'ny rahalahy ny fananany. Ary no ny afaka kelikely dia nangono ilay zandriny fananany rehetra, ka lasa nakany an-tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra, dia nisy misary mafy tamin'izany tany zany, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompo-tany anankiray tamin'izany tany zany, ary dia nirahany tany an-tsaha hiandrika soa, ary satriny hameno ny kibony tamin'ny voankazo fihinany kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Ary anodiny sainy dia hoy izy, indrisy, maro ny olona karamainina raiko manakanina be dehibe, fa izaho kosa maty misary eto. Iainga, ody any amin'ny raiko aho, ka no aminy hoe raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika natao hoe zanako ao intsony. Fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia nianga izy ka nakany amin'ny rainy. Fa raha mbola lavitra izy dia tazany rainy, ary ho nenany izy ka niazakazaka, tena mihina voziny sady nanoroka azy. Ilay zany nanao taminy hoe raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika ny atao hoe zanako ao intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizilany hoe alao aingana ny akanjo tsara indrindra, ka ampiakanjoy azy, ary asy peratra ny tanany sy kapa ny tongony, ary ento ty zanako mbony fa ka vonoy. Ary ka isika inana sy faly, fa ity zanako tia efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray. Dia ny faly izy. Ray masino sy nandray amin'ny fahamarinana, teninao ny fahamarinana. Amen.
eny raka izy fotoana farany androany, fotoana izay andraisany Jesosy anareo voalohany eo amin'ny fiainanareo, voalohany amin'ny fiainanareo, ary mino fefa manaika ianareo andeha amin'izany lalana vaovao izany. Efa nampatsihivoka anareo foana hatrany fa Andriamanitra manana lalana hafa mihitsiny hitondrana anareo, ary zany lalana hafa izany ifanena aminao izy dia azo anao izy dia hotrotrony amin'izay ianao ho azy mandrakizay, ho azy mandrakizay. Fa nanafatrafatra izy amin'ity tantara ity, mananjanaka mirahalahy hoy Jesosy, olo izandriny raiko tsy mba misy hoe raiko tsisy fanajana, tsisy ninina me ho amin'ny fananako zay tokony ho araka amin'ny fomba jiosy raika izy ny zandry tsy mba mandova ny rainy mihitsy na iray ary, na inona omby na osy na ondry amina rivony tsy manana droit mihitsy ny zandry andova fa ho an'ny zoky ihany. Fantany zany, fantan'le zandriny zany fa tsy rara iny mihitsy, tsy rara iny hatramin'ny dadany ary raiko meo any anjara toko fanananao fa le fitiavany dada mahagaga izy tsy nanao hoe mba fantatro moa anaka fa diso anao, tsy niteny zany izy tsy nanao hoe anaka mba fantatro fa tsy manana anjara amin'izany ane ianao tsy nanao zany izy, fa ny eo am-pony dia zao omeko foana na dia tsy manana anjara azy izy, le fony dada mihitsy ny tena mahavariana, meko foana na mibaikobaiko azy io meko foana, na maniratsirary io meko foana, na ohatra miteny ratsy mihitsy meko foana. Zay ny mandriamanitra n'Andriamanitra zanako zany, dia nomeny daholy betsaka zany manan-karenany le dadany, betsaka koa ny azony. Izy tsy niteny hoe velomy dada, velomy ianareo rehetra, azoko ny nareo tsy mba mahazo, iny any lasa, tsy nanao zany izy, azony dia lasa izy. Naninona hony nentina mifanarana amin'ny ratsy rehetra, tamin'ny vehivavy janga rehetra, tamin'ny fisotrotoka rehetra, tamin'ny fimamona rehetra, tamin'ny fijejojejona rehetra.
Herintaona, 2 taona, 3 taona, 5 taona, 7 taona, 7 taona. Tapitra. Aoka fantatrareo zany zanako zany fa mandalo zao fiainan'izao. Neninenina fahaizanao sy fahalalanao. Raha tsy ampiasanao aingan'izay dia tapitra vetivety ihany. Eritrereto zany na inona arenanao rehefa tsy ampiasainao aingan'izay dia ho tapitra vetivety ihany. Misy fetrany zany. Tahaka izany koa ny fahatanoranareo. Zao nareo ny tsara tarehy indrindra araka ny teny mpitarika teo fa ohatry ny anjely mihitsy mijery anareo rehetrarehetrarehetra. Tsy ho mandrakizay zany fa misy fetrany. Ary ho tapitra ihany zany rehetrarehetrarehetra zany. Araroty dia ny mbola tia anareo Jesosy dia ny mbola tanora sady tsara tarehy, mahay zavatra, anan-karena, araroty zany fa mandalo zao fiainan'izao. Ao aorianan'izay misary ora olona mbola 7 taona koa ankeny misary. 7 taona. Tapitra ny teo an-tanana, tapitra ny vola, tapitra treo dodododolo ny adalana rehetra. Tandremo sauverinareo andeha amin'ny adaladalana rehetrarehetra any dia any veloma amin'izay nareo fa afaka tafita tapitra koa zany. Tonga amin'izay ny fahanterana, tapaka daholo zany. 7 taona misary foana, 7 taona. Sao dia misy asa tsisy manefa demandy asa, manefa demandy ry manao inona ry tsisy. Tahaka izany nareo mpianatra rehetrarehetra io, nianatra nareo vita amin'ny fianarana. Tsy mahay manararaotra an'izany fa hoe andeha amin'izay afa tafita any lasa. Misy fetrany io doboka amin'izay. Fianarana tsy hita izay naleny tsy vita, ny asa tsy misy, mangataka eto tsy mangataka roa, tsisy raha vanona mihitsy ny foatra ny hidy ny fiainanao. Zay le mosary. Ny elabe ihany vao mahatsiaro hoe mpiandroko soa sisan'ny hafarako, miara-minana ny haniko soa. Fa haniko soa aza tsy nanome zany ny fomba an'Andriamanitra zany. Idin'Andriamanitra daholo ny robinet amin'ny fiainanao. Naniko soa raha tsy manome anao. Zay vao tonga saina amin'izay hoe any an-tranony dada zao reo mpiasa be dehibe reo mihinan-kanina. Za teo fa 4 taona tsy nihinan-kanina n'izany hanina ny olombelona zany tsony. Dado
ody a izay tompoko ny zava-dehibe zay ody am'izay a dada zay fanapaha-kevitry zay a tena takina Andriamanitra aminareo jerenareo tsara ne ao amin'ny bokon'ny Deutéronomie toko 7 Deutéronomie zany a page 191 Deutéronomie toko 7 raha isika ny 7 koa sy ny 7 Deutéronomie toko 7 ny 7 sy ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy ary amelin' Jehovah anao koa ny fahadalana sy ny fahajambana ary ny fahaverezan-kevitra tonga trany be dehibe ne ny olona izy tena mahagaga mihitsy ary misy teto amin'ny fiangonantsika zany anala sepe izy anontaniana iza ny anaranao tsy fantany aiza nareo mipetraka tsy fantany atao daodaododona ifanadinana rehetrarehetra io atsisy fantany naray aza valiny tsy afaka ohatry ny olona dala ny anala BPC olona analabaka aza olona analabaka aza antanizy izy ny anaranao tsy fantany petsaka ny tratran'izany aiza nareo mipetraka tsy fantany alefa ny sujet d'examen tsisy fantany naray ary tsy afaka na ny fandeha raha tsy mety tsony ohatry ny olona mamo zany hoe meko azy ny fahadalana hoe meko azy ny fahajambana tsy mahita lalaka le tsony aveko raha azy ny fahaverezan-kevitra na tramindray mandray ny ara-verevitra atao hoany ty zanako ty dia zareo ny 7 hitsapatsapy ianao na dia mitatavonana azy mahiratra zao nefa dia mitsapatsapa tsy mahita lala tahaka ny fitsapatsapany jamba ao amin'ny maizipito ka tsy tonga any amin'izay alehanao jereo mivokany ampahorin'ny sasany sy ho babony mandrakariva ianao fa tsy misy aho bonjy ianao Jehova miteny zany raha vao miala aminy mihitsy ianao a dia jamba tsisy fantatra otsony ny tembonin'ny tany zay ny angaviko anareo tany terao zao fanolorateny zao a ataovy hatramin'ny farany mihitsy zay a fa tsy hoe verin-dalana kelikely aianao zany razon-damosina tsy miverin-dalana fa jereo any ny teny mamy be dehibe omeny anareo raha tsy miova tsony ianareo a fanaraka azy hatramin'ny farany hony 5:10 aty amin'ny
faefatra manomboka amin'le faefatra. Fahatelo kory, hotahina ianao an-tanàna, hotahina ianao ny atsaha, zava-dehibe zany. Hotahina ny ateraky ny kibonao sy ny vokatra ny taninao ary ny ateraky ny biby fiomponao, dia ny ateraky ny ombonosiny ny borikinao no ndray manosinao. Aiza ianao no mahita an'izany? Misy olona be dehibe ene niteraka, sisy vanina naray aza. Ao akibo dia maty, akibo dia maty, nateraka herinandro dia maty, herinandro dia maty, herinandro dia maty, herinandro. Folo ny zanako izy pastera, maty dododododolo. A misy ane zany. Ny omby, ny ondry, ny osy, ny fiompionao rehetrarehetra. Ny olona mitombo ny anao maty ny barika daholo, maty ny barika daholo, maty ny barika daholo. Hotahina ny arinao, hotahina ny vilia, na dia ny sakafo hohaninao aza ny tahiny. Ary io efa nitenenan'i Jesosy foana hoe ho anareo mpiandry nefa mpiandry anareo. Raha andeha lavitra ianareo, totomboantsy fotsiny eo zay raha ny sotro e, totomboantsy raha ny sotro. Asio akondro anankiray fotsiny. Zay ohatra ny sakafona mahantra e, totomboantsy iray eran'ny sotro fotsiny ary akondro anankiray. Fahatsinonana eo patokany amin'ny 7 alina. Fa tahian'Andriamanitra mihitsy na dia ny sakafo hohaninao aza. Zany rehetrarehetra zany. Be dehibe hotahina ianao ndeny enina, hotahina anao raha miditra, tahina anao raha mivoaka. Atolo Jehova ho resy ao anoloana avokoa ny fahavalinao izay mitsangana hiady aminao. Mazava ny fiainana. Lavabe ny resaka, tsy miditra amin'izany tsika. Fa le fitiavan'i Jesosy anareo rakizy, tahaka ny zanaka an-dala. Mba eritreretinao moa zany zanaka tsy hita nandritra ny 14 taona zany, mba ao anatin'ny sainao. Raha zazakely 20 taona ianao niala tao ampio 14 taona, 13 taona, ohatran'iza ny endrikeo amin'izany. Dada amin'izay mitazana foana andro aman'alina. Hoy soratra masina, mandritry ny alina tsy matory mihitsy mitady anao. Zany soratra masina, mandritry ny alina mitady anao. Nandritra ny 14 zao ny vao hitany. Akory ny hafaliana? Tazana efa ela hoe tsy maintsy amin'ity lalanyity any izy zao no miverina. Tsy merikerika mihitsy dada hoe na ny atsimo na ny avaratra, fa tsy maintsy io any ny verina. Io any lalana miditra ao amin'ny dada. Miandry foana, miandry, tsy matory mandritry ny alina. Ary raha vao lavitra be anao mafatazana, izy ny miazakazaka voalohany. Misaoran'Andriamanitra. Fa Jesosy niazakazaka voalohany hitsambikina miana anao. Tsy ianao aza meritreritra hoe hanolo tena ho an'i Jesosy fa vao miainga mihitsy ianao hoe andeha hanolo tena ho an'i Jesosy hiditra katekomenina fikitra tao. Izy efa niazakazaka nitazana anao hoe avy aza meritreritra tsony zazanako za ainganainga tonga dia niatsapala. Ny fitiavana zany. Fitiavako anao sy tahaka ny lavy ny lanitra sy ny tany. Aizana, fantatrao ny 10 kilometatra zany.
famindram-poko aminao tsy takatra ny sainao zany. Voatazana anao dia fidy. Ninonino la nilazainao dado tsy mety itsona atao zanako ataovy isan'ny mpiasanao ataovy isan'ny tsy menao zany tsony izy. Ny hafaliny ty zanako ty very fahitako, ty zanako ty efa maty ara, 14 taona tsy hitanao zany efa namany maty. De ny faly izy. Zany raiky izy fitiavan'Andriamanitra atsika zany ny angaviko atsika rehetrarehetra aloha mba hanao ny hira hoe ory ondro mani ampy zay kabody mahavariana zanako zany miandry anao la rainao be fity miandry kabody. Raha toa hitanao fefatrotraka ianao miverena ato an-tranondrainao tsy niditra natao hoe tsy niditra natao mihitsy no amozako anao Jesosy, tsy niditra anao, tsy niray sanatria no andao sanatria manatona rao zotrotroko lamba soa no atolotra anao. Any anao any ela be de mihevitra hoe manadino anao nilay rainao sanatria nalavitra be ela be tany ary anao koa zay adino tsy manadino lay rainao mora fo le fiantahantanao taloha miandry anao. Ory ondro manio tsy miova ny aty raha maniny anao malaky manatona otrotroko lamba soa no atolotra. Andogy ataontsika zany ianareo zay afaka mandray micro dia mandray micro fa tsara ny miaino mihitsy ohatran'izy zany fitiavan'i Jesosy azy zany.
ray anao malakely manatona otsiboloke any anao izay labe andy mandalo ny fotoana sao anao mihevitra hoe manadino ale ray adinina ho Jesosy hoe sanatry lay rainao be fiteo zoza tsy manadino anao. Ira fa 700 amin'izay tsangantsika rehetra ny andininy fa 5 farany dia miainga daholo anareo groupe voalohany mandray anareo Jesosy hoe endry fa tazako ny sandrinao ody a Jesosy mitsotra mba isakambona tena ody a Jesosy.
esoriko amin'ny fonao ny fovato ka omeko fonofo ianao ary ny fanahiko nataoko atao anatinao mba hatonga anao andeha araka ny lalako sy ny fitsipika io ka hanaraka azy ataovy ny vavaka ao voninahitra no sandratra eo anao Andriamanitra lay tsara indrindra masina koa amin'ny fiainanay ny fidy ny aonjo dia tonga reto sandrinao reto saotra Jesosy nampianatra azy nandritry ny heritaona nitazy nandritry ny heritaona ny tantanan'ny fiainany tonga soa eto amin'izao fotoam-panokanana izao tapitra ny fiainany taloha anio kosa ny itenenana ho aminy hoe indro havaozika ny zavatra rehetra fiainam-baovao amin'izay no hiainany manomboka androany lalam-baovao amin'izay no andehanany manomboka androany enganereo tsy soraraka ety an-tany samby tonga ny an-danitra daholo ho voninahitra ao Jesosy misaotra ry Tompo raiso ny fanamasina amen tsangany ianareo petraka tsy rehetra Andrea Santarintsoa Saina Mirato. ataovy tsara ao anatin'ny fonareo zao tenin'ny apôstôly Paoly zao hoe amin'ny fo no inona ary amin'ny vava no anekena zay avoaka ny vavanao androany anamasinan'Andriamanitra sy anamarinan'Andriamanitra anao ataovy ary ny fanekenao eo anatrehan'Andriamanitra isaotra ny Jehova mandrakizay aho ary atao mba avako mandrakariva ny fiderana anazy amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany fa ombanao mandrakizay ao ny Tompo amen mareta hatramin'ny farany raha tsy valaka fanomezantsoa Mathieu atsangan'ny tananao havanana dia ataovy ny voadinao dia mandoalika ianao ninona manjo dia matoky anao Jesosy ary tianao sy anompanao mandrakizay ao amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha manampintsy atovo fanomezan-janahary fifaliana anao ny fetrany antsika Jesosy efa anao manomboka izao amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Randria mahery soa tolo-janahary fitahiany aina Jesosy io iteo fa vonona naradianao sy anao nasanao amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany nomen-janahary Fely Maivasoa Valentine ity ao Jesosy irao anatanteraka ny asanao amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Randria mampianina Heryvola Marina ity a Jesosy manolo tenao anao ho talonaka ny rin teninao amen
ny fanamasin'andriamanitra ny ombandao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mahazo velo manantena soa Clémence. Ity ao Jesosy ilay mpanompo tsy mendrika fanatsonao dia anaraka anao mandrakizay a Jesosy. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha miaro san tsika nantenaina ambinitsoa. Ity ao Jesosy irao ao. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha andrianary velo tsy oroy mihaja. Ity ao Jesosy vonina ity sy hanompanao hatramin'ny farany. Sotra Jesosy eo. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ndria mihaja rova fanantenana. Ity ao Jesosy vonana tanteraka ny iraka ao sy ankatony didinao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha kotoary vony tsy antaniana fifaliana. Jesosy eo efa nampahafantarinao ny didinao dia ho tandremako mandrakizay izany. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mamonjy soa fiderana miendrika iraina. Ity ao Jesosy mivolana trehanao fa naradianao mandrakizay. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Fanomezana balika fiandrianana. Ity ao Jesosy hanolo tenao anao ao mba ho seza fiandriananao. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha miara-manana tiana fanevo. Avazoko etiny any Jesosy fa anao mandrakizay ary no mpanao aninina Jesosy zavatra mandalo ao fiainako. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Hantamalala fanantenana. Ity ao Jesosy vonana radianao tany mavo fa tsy mahatananao. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotonarivo no elinina fara nirina. Tsy misy soananako azoko arina aminao. Iteranao ao Andriamanitra ao raha mbola miaina koa. Ankalaza ny anaranao ao mandrakizay tory. Toy ny nanirahan'Andriamanitra anao Jesosy, naoka nirahanao ahy kosa. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoary Jaona indra ny aina nanisy telahy. Jesosy vonona hitondra ny azo fijalianao ka handany tenako. Tsy ala mandrakizay aho satria efa anao. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafy asoa mino lalao. Jesosy eo ity irao vonina hanompanao. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafin-dratiana tendriniana Emmanuel.
Vonina nomponao mandrakizay a Jesosy eo, tanao fa tsy matananao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Nomen-Janahary solonyaina fetra edy. Tsy amerina ny lasako intsony Jesosy fa vonana akatony didinao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasolasan Jean-Michel Bruno. Tia le ondrina nifa verina aminao indray ary vonina anao izay hiraka mpanovinao aho nahatra ny farany tany azy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramalanambinina ny antso Rio. Jesosy ay, ity le maditra kelinao fa vonana nomponao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Idiran'ny groupe 2 dia ny hira fanampin'ny faharoa. Manolo tena ho anao nandre ny feo sy ny antsonao. Manolo tena ho anao ranandre ny feo sy antsonao zato tena koa izay manika raiso tompo raiso ry Jesosy alunisijaga anao zay tianao falupalumpu volona sisaiku ituli ajani ilay fitiavanao abalatialapu inisijaga anao zay tianao falupalumpu volona sisaiku ituli ajani ilay fitiavanao apalapialapu vonaku Jesosy. Za hampandalo ny fahatsarako rehetra eo amin'olo ataovy vavaka ho ary. Reno ny vavaky ny mpanomponao Jesosy. Efa voasoratra ao raha teo na dia ny fisainany fony aza mba hankasitrao izy androany mbe ho azy ny herin'ny fananao masina andehanany tahaka izay nombanao ny mpaminany mpanomponao fahiny. Misaotra Jesosy, raiso ny fanamasina
fanamasin'Andriamanitra hanombanao, hitanao hitantananao amin'izay rehetra alehanao. Amen. Tsangany ianareo ary. Andriambola ny menjanary ny tanjona. Ity aho Jesosy aho, irao aho fa voninany hanompanao mandra-patapitry ny fofinaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriamasinoro ny arena sarobidy fandresena. Ity aho Tompo, vonana tanteraka sitraponao hatramin'ny farany ary tsy fierina amin'ny didrana atao teo aloha intsony. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianatoandro Ali Finoana Natanael. Ity aho Jehovah manao voady fanaraka anao ary anao izay sitraponao rehetra. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianarsoa Irina. Sertifikanao azafady. Randrianarsoa Irina Enzo Mikaya. Ity aho Jesosy manolo tena anompanao sy anao ny sitraponao mandrakariva ary anatanteraka ny didinao mandrakizay. Amen. Doalikanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasana maherana ary ny aina nalahatra. Ity aho Jesosy anaraka anao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramiliarso Liantso fitahina. Ity aho manolo tena ho anao ho mpanomponao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ny Rintso manda fiarovana fiantrana fiavoza. Ity aho Jesosy vonina hanompanao sy hanao ny asanao hatramin'ny farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianarso mity Loanina. Ity aho Jesosy vonina nanaradianao sy anatanteraka ny didinao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Nomenjanary Gael. Ity aho Jesosy vonina natanteraka ny didinao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanomezantso sarobidy Liana. Anio Jesosy no anotrenako ny vadiko eto anaty anao fa hiara-dalana sy hanao ny asanao mandra-patapitry ny fofinaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriantsara Rovaniana Jessica Randi. Ity aho Jesosy fa vonina nanao ny asanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriamiarso Oelatina.
anandratra anao ry Andriamanitro mpanjako, ankalaza ny anaranao mandrakizay tory. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravakiniana sarobidy. Ity aho Jesosy vonanaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rafidiny irena miarso sarika. Tia Jesosy irao aho vonina anaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary Jauna aina malala fiderana. Jesosy io intia vonina ny anaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary vola minosoa nantenaina Priscilla. Jesosy io tanao fahatsimatananao tehirizao aminao finoko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanomezantsoa Sandra Natalie. Jesosy io izaho ilay zandrikelinao inty aho irao aho. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria manampisoa nasadatry miaina finoana. Jesosy io hideranao sy hanompanao amin'ny andro rehetra iainako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriany irina totosoa ery ny aina. Hanompanao mandrakariva Tompo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria miarso zo nantenaina. Inty aho Jesosy manolo teny eto anatrehanao, hitandrina ny didinao ary ianao ny asa izay hampanaovinao ahy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary manana heriniana mampionina. Jesosy efa hitako ny lala tsara ka izoraka ary azoko ny famonjenaka ho tanaka. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razaka seheno asandratra ny avo. Inty aho Jesosy manolo tena anao, raisika anjakao fa vonanaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fito sy telonjato andininy voalohany sy fahatelony iza no hanompo an' Jesosy. Fito sy telonjato iza no hanompo an' Jesosy.
Izareno basa izareno azao izareno saya miaramila feny Jesus iza no iady ady tsara re hady tsara rehefa mifava dia marone Jesosy so tompona ayondre Jesosy aminareo raha mba hitanao izay malalako izay lazao amin'ny famararatia atao mamaka reo mimpanomponao Jesosy helinao vetsovetsom-pony ao anatiny ao helinao Jesosy ny anoka anazy androana ianao nijery fianara mba ho tafita tsy ho rambony famolohana ianao hijery ny asa fivelomana rehetra mba ho tanteraka ny teninao na dia izay tsy mangatana omelinao zany fanamasin'Andriamanitra leo arotsany aminareo tsy fanahosa fa fanahy mahery ilay andrakotra anareo ary tia anareo isolo vava anareo amin'ny ady amitrea anareo amen itsanina Rasafiny maro kiady ny elintsaka tianao sanompanao ary anatanteraka ny asa rehetra izay aniranao amen fanano masin'Andriamanitra leo arotsany aminao afahanao manatanteraka izany voatanasana izany amen andiantsoka Jesosy io isy anompanao mandrindry ny androm-piainako amen fanano masin'Andriamanitra leo arotsany aminao afahanao manatanteraka izany voatanasana izany amen mahireza ny tompo aminao Rapetsalonina kanto ny aina ampianara anao sitraponao fa ianao ny Andriamanitra aoka mifanahinao tsara ny tari-dalana amin'izay zavatra rehetra atao amen fanao masin'Andriamanitra ny ombanao afahanao manatanteraka izany voadymasina izany amen mahireza ny tompo aminao Rakotonarivo Tsikinarindra Adrien Jesosy io ity ao voninao ny naradianao sy hanompanao mandrakizay amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny arotsany aminao afahanao manatanteraka izany voadymasina izany amen mahireza ny tompo aminao Ratsaonarso ny aina Osea Anino anaovako ny vadiko eto anatrehanao fanompanao mandra-piala ny fofonaiko amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny arotsany aminao afahanao manatanteraka izany voadymasina izany amen mahireza ny tompo ombanao raha miandrasoa ny mia andrianina Jesosy io ity ao manaiky ny tondranao fiainako rehetra amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny arotsany aminao afahanao manatanteraka izany voadymasina izany amen mahireza ny tompo hitahanao raha velony Zanahary fanomezan-tsoa onjatiana Jesosy io dia fa vonona n'olo tena ho anao ary anompanao mandrakizay amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny arotsany aminao afahanao manatanteraka izany voadymasina izany amen mahireza ny tompo ombanao
anjary velo fitahian-tsoa nomen'ny avo Ismaela. Jesosy eo ity aho vonana tanteraka ireo asam-pahandrahanao ahy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ilay ombanao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Mahireza Marita hatramin'ny farany. Rakotomandimby sombony aina Miotsoa Stefania. Ity aho Jesosy taona fahasomatonanao dia ity aho Jesosy afononanao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Mahireza Marita hatramin'ny farany. Randriamiadanarivo miaro ny aina. Jesosy eo ity aho irao fa mivonkanompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Mahireza Marita hatramin'ny farany. Rakotoarsoa miantsa Onia. Ity aho Jesosy vonany anompanao sy akatony tenao mandrapahatapitra ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ilay ombanao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Voary misarika feno fahendrena. Ity aho Jesosy manolo tena ho sakaizanao mandrakizay dory. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasolofo manana nomena tiavana. Hitako ny lalatsara ka izorako, azoko ny famonjena ka hotanako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoa ary malala ary ny aina laingo. Jesosy eo ity aho irao aho. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravelon-janahary felany aina. Jesosy eo ity aho anao mandrakizay. Jesosy eo ity aho anao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana solo ny tiavina malalatiana. Jesosy eo ity aho vonanao ny asanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabetsalonina Sania Anjara. Ity atompo atolotra anao ny fiainako ary anompo anao sy anao ny didinao mandrapatapitra ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabetsalonina sitraka ny aina. Ity aho Jesosy manolo tena ho anao ka raisa ho zanakao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Natolotry ny avo antsa fifaliana Mathieu. Jesosy eo ity aho vonona ny iteranao sy anompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fahasoavana tsara itokina. Jesosy eo ity aho irao aho vonana anompo anao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vaty masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany.
fiarakodia Opel 6731 TAV zany makisaka kely amin'ny famibahana. Opel 6731 TAV. Miroso amin'ny groupe 4 tsika izao a, ataontsika nira vonona ho tompo a hiaraka aminao andiliny voaloha sy ny faharoa. Jesosy na ifindra aza ny tendrombohatra na hietsika aza ny avoana famindrampon'ny tompo tsotsoahany aminao atovy mivavaka reo. Reo mpanomponao Jesosy le hitenenanao hoe raha mpanomboko no mitaraina mo hitaredretra va mafantatra mba etaetany sy mifaniriana ianao ary mba homehoery izy Jesosy a mba tsy hiova tsy hivadika aminao fa mba haina ny fetra amin'ny fanomponanao. Raiso ny fanamasin'Andriamanitra le ho arotsany aminareo hitahanareo amin'izay rehetra ataonareo izy anatanteraka izay rehetra irin'ny fonareo izy. Amen. Mitsangana ianareo. Andriamanantsoa Tinarivo Nirina. Jesosy aho ity anao sy hanompo anao mandrakizay aho. Amen. Fanandriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahanao manteraka izany voadiny masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Mbola nomen'ny avo ajaina Saiana Messi. Ity aho anompo sy hanao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao ahafahanao manatanteraka izany voadiny masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianoelina anjarasoa lahatra fandresena. Jesosy aho manaiky anao tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainako ary anao ny asanao manjam-piala amin'ny fofonaiko. Fanamasin'Andriamanitra aminao ahafahanao manatanteraka izany voadiny masina izany. Amen.
mareta hatramin'ny farany. Raha zanadray-be tafita soa. Ity aho irao aho ary voninanao tarina didinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha faramalala tiana soa. Jesosy hoe ity aho irao aho anatanteraka ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoary manana mevatiana Joelina. Jesosy eo inty aho irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotonanahary mialy arysoa fitiavana riantsoa. Jesosy eo ity aho vonanaradianao mandrapatapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tasafin-dranoro Juliana. Ity aho Jesosy anaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tasafin-dranoro Natalia. Jesosy hoe ity aho irao anio ary mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondrabe lisy natolotry ny avo arena balsama fifaliana. Jesosy eo ity aho irao aho voninanao any asanao rehetra. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Fanomezan-tsoa Seheno Daniela. Jesosy eo tsy tratra ny derasan-kalazanao mandrapatapitry ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondramason ny kena ampitiavana. Ary tsy izao tsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Eo an-tananao Jehovah ho no atolotro ny fanahiko, ianao ny tokiako mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izay vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ranaivo malala Rinasoa Natalia. Hitako ny lala tsara ka izorako, azoko ny famonjena ka ho tanako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rahalay Tsinjovina Siandraniaina Elina. Jesosy eo anaraka sy akato ny didinao mandrakizay aho. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Erinirina Antsafaneva fitahina Kristina. Ity aho vonina hiara-dalana aminao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafiasoa Katerina. Isaotran'i Jehovah lalandava eo am-bavako mandrakariva ny fiderana azy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotonirina Ery Fanaja.
Ianao nefa laza fa zanaky ny asa tanako. Aoka didika ka ity aho manolo tena ho anao. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka sa mivoatin'ny masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Betoandro tokony ena Jeremia. Jesosy tia irao fa zanakao. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka sa mivoatin'ny masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamalala nambitsoa tahina nambinitsoa. Jesosy ity aho fa vonona ny anaradianao ary anatanteraka ny sitraponao. Saotra Jesosy. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka sa mivoatin'ny masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasandy manana rajo Andriatiana. Jesosy ikeko ny ity sy hanompo anao amin'ny foko rehetra. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka sa mivoatin'ny masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Mba hakisaka maika be tia 63-21 TAK fampahana ao amin'ny tanànan'olona. 63-21 TAK asaramoto izy io. Rakitra zao dia ao ny CFF manatanteraka ny anjara irany. Izay mamy amin'ny mpifaliana ankasitrahan'Andriamanitra. Oh
Afakosa kaisa na makuo Mandalu yetu anta Anye Jefa tena varina yetu yana Beberu yage Beberu yage Ibeba ya laure ratsipana Yetu vita lauria Anye Kani maja kizani anjiana Siyetanage Hafo Sakaisa na makuo Mandalu yetu yanta Anye Jefa tena larina yetu yana Beberu yage Beberu yage Ineba ya laure ratsipana Yetu vita nauria Anye Kwani maja kizani anjiana Siyetanage Sana vafinau yani nusi sana Apara nyage Sana vafinau yani nusi sana Beberu yage Beberu yage Bulalasan nakafakabalay Zairo di Janata. Bamudi zanako Nyanjana itirai Dianawe Merikafo Natua itanao Siati no kuma Jakizai Simba miu Vanifiti
itiavako zahoany rehefa ty tena ty aze lalôtrany anao zanako manantena fao dianao raha toka iverinantranotra le fiainam-baovao zay no maniko anao e Lamasono asa lutrana raha toka iverinantranotra le fiainam-baovao zay no maniko anao e Lamasono asa lutrana ongamete sano inizao antsoizao iana dia nolotra ny rakitra ry isika tsy roviriavana fa fitiavan'Andriamanitra natao zao tsika rehetra ny fitantanan'Andriamanitra nampitombo na ny herena na ny fahasalamana amaly fitiazy ankehitriny tiako loatra ianao Jesosy tena tiako anao ary anao vely rano aminao fa tsy saraka aminao mandrakizay tsangantsika rehetra Tikulore ni vijana Jesu Mahilote Evani Simissima
indray ny fifalianay Jesosy mitodika any aminao ilay Andriamanitra tokana ny andohanay ary mbola hiafaranay rehefa ratsy izay. Misaotra anao izay velonaina soamatsara, misaotra anao koa izay sa tafita soamatsara, ary misaotra anao izay satria mbola afaka manao velo rano aminao. Anompo anao tsy misaraka aminao mandrakizay doria. Raiso izany Jesosy amin'ny fonay rehetrarehetra. Anao zao fa naty zao izay na kely iny Jesosy na be iny fonay ho anao, miaraka amin'ny fonay dia mba raiso izany. Anjakao tanteraka amin'ny fanomponanao mandrakizay. Ny angatahako aminao Jesosy mba mamindrafo aminay. Mpanota manko izay ianao mihitsy nilaza hoe tsisy nanao ny marina na dia ray aza, na dia ray aza. Very eo anatrehan'ny lanitra sy ny tany izay. Mpanota fa tsy hoe saika nanota, tena mpanota professionnel zany ny fiainanay ety Jesosy. Mba andefero dia mamindrafo aminay. Izay ny angatahako aminao Jesosy. Ary mba tsisy very rehetrarehetra ireo na dia ray aza noho ny fitiavanao mba ho tonga soamatsara ny an-danitra daholo izay menakavy. Saotra Jesosy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Masina, masina, masina Jehova tomponareo, endrika voninahitra. Eo am-pitsanganana ihany. Anaovantsika ny hira faharoa amby 700 ao amin'ny boky hirantsika hoe hiverina aminao araika. Tena hiverina aminao verina aminao lay trotraky ny hotanatao. Matoky aho fa ho raisinao tsy ho lavonao. Indro atolotra ho anao ny tenako miaraka amin'ny alitoko dia sakambino fiino amin'ny sandronao mba hialoka eo ambany elatrao. Ilay trotra
Hoy Jesosy aminareo aza matahotra, aza mieritreritra foana fa tsy andahoanao aho na afoianao akory. Atolory azy ny tenanareo. Sotra Jesosy, reo ny mpanomponao, olom-bo fidinao na atsonao manomboka n'ity androany ity, iray latabatra aminao. Karakarao amin'izay tiavanao azy amin'izay, fefanan'olo tena ho anao reo, dia arovy amin'ny fakapanahy sy ny loza maro samihafa amin'izao fahatanorano zao. Sotra Jesosy, raisy ho fanamasina, le fanamahery avy amin'ny Jesosy Kristy eny, ombanareo tsiraray avy, ahatanteraka ny sitrapony ao anatinareo. Amen. Jangana nareo. Andrianony fitahian-tsoana ambininy. Jesosy io, ity aho, irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ary tsy mba Ezeka mampifaly. Jesosy io, ity aho, manolo tena ho anao, anomby sanaradianao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriany irina finoana irian-tsoa Donovan. Tsy hisaraka aminao manjakizay Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Atsahasina nahary valombavaka afaliana. Mbola nofy Jesosy ka malemy, tano aho Jesosy fa tsy mahatana anao, tazoma fa tsy mahasaraka anao. Aoka anao niaraka amiko naiza naiza misy anahy na mora, indrindra fa amin'ny sarotra. Aina no fetra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasaka Voniason Brandon Citoyen Randy. Jesosy, ity mpanompo kelinao ka irao. Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha vao nirina dia mondra sarobidy.
Tiao Jesosy fonana aratianao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha nantenaina Mikaela fitiana sandratra Antemasoa. Jesosy ito vonanaraka anao hatramin'ny farany. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoniaina Miarintsoa Ornela. India Jesosy anompo anao, anaiko miaramila anao ary tsy vadika aminao fa anompo anao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tafitasoa Marianna Rinasoa. Jesosy manaiky anao tompoko sy mpamonjy amin'ny fiainako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianantenaina Sarobidy. Tiao Jesosy irao mpitompinomozinao satrareo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondramanana sitraka ny aina mity fanantenana. Tiao Jesosy manaiky fa ianao tompo sy mpamonjy ny fiainako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Atsa sy ny nahary Harintsoa Itokina. Inty le zanakao nania Jesosy, very ka hita indray. Ampio Jesosy tanao mba anao ary aina ny fetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ravelo Nivosoa Faraniaina Nicole. Inty aho Jesosy fa vonina ny anaratianao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha be ny lalana soary malala ando ny aina miendrika fitahiana. Tsy asiako fetra tsy ho faritako fitiavako anao, anompoko anao fiainako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ralmanana mamy Tina Zozia. Tiao Jesosy irao ao anao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mahandry hendry tiana finonjanahary Amory Volatantely Valimbavaka. India Jesosy fonina nity sy anompo anao ary tandrina ny didinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razana mihaja Francis Aurélie. Jesosy ity aho anompo anao anatanteraka ny didinao. Sotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondramanana sitraka faneva. Jesosy ity aho vonina natanteraka ny azanao sy anao sy anaraka ny didinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rindra ny aina tojo fitiavana. Jesosy apezaka eo an-tananao momba sy ny fiainako rehetra. Amen.
fanamasin'andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany vady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha fa manontana-tsoa aina fitiavana. Dia Jesosy manolo tenao anao ka anao ny sitraka ao. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany vady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha soanay vo manda ny tsiaro Silvio. Ny fitiavanao anahy no ny fitiavanao no ny fidy ahy ary ny fitiavako ny setrany izany. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany vady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Enina amby roapolo sy efajato nanatonanao mpanavitra o mbiolo mantra fahiny ny rofony fo ny sentony fo naneo fa ny soa no ny riny. Panatunana panavujao diulula chafai Santo Nevo Nane Faço no Niri Tsiete Usa Sachariana Tire Sinula Vinaguri Fasaminata Zany Jehova Andriamanitra ny nofo rehetra moa misy zava-mahagaga zay tsy haiko fa ko mangata dia omena ianareo. Misaora azy ataovy ny vavaka ao. Saotra Jesosy mamy loatra ty anatinay zany fa betsaka ny mahareraka ety an-tany ao ny mampitanondrika fa antoanay ny teninao dia le fahasoavana midina avy any an-danitra hanangana hanao zava-mahagaga tokoa eo amin'ny fiainanay dia ho amin'ny androny reto mpanomponao reto dia ho mahagaga eo amin'ny fiainany foana ianao Jesosy. Misaotra ry Tompo, raiso ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hitantana anao halavorary ny fiainanao rehetra. Amen. Tsangana ianareo. Rakoto Malalasan mirana. Jesosy intio anaratianao amin'ny foko manontolo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavorary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mbola manana fitahina tsy tohaina feno asina. Jesosy ity aho nananateraka sitraponao. Amen.
ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andre amin'ny saina ny ekena fitahiana. Jesosy eo, vonina ny ity sanompanao mandrakizay eo. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanomezan-janahary aina najoro. Jesosy eo, ity ao, irao vonana raha ity sanompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina nataonao izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasolon'Irina Menjanahary Stefanie Priska. Jesosy eo, ity irao. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tsy miaha mbola tiavina Sara. Inty ao Jesosy vonina anaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrea fanomezan-tsoa Soloniana Stefanie. Anaradianao ary anao ny asanao mandrakizay ny atsika Jesosy io. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoloniana ny ilaina vavaka. Jesosy eo, afoko ny fiainako hanompoako anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ny avina tolotra hitsikiana. Raisy Jesosy eo, hanompoako anao ny fiainako. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Natolotry ny avo hifaliana. Jesosy eo, ity aho manolo tenanao, hanompoako anao ny fiainako manontolo, mpandivatapitra ny fokonay. Amen. Ny fanamasin'andriamanitra ny ombanao halavrary izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha ny voary mahefa mamy felana. Ity a Jesosy manao voady entinareo anao fa vonina anaiky izay lalana hitondranao amin'ny fiainako. Misaotra Jesosy eo. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rafonirina Erlinina. Misaotra Jesosy. Misaotra anao Jesosy fa tonga eto amin'ity tempolinao masina ity dia anao ny asanao dia ninona Jesosy fizahan-toetra mahazo anahy dia hifikitra aminao mandrakizay aho. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tian-janahary fiononana miantsa efaliana Eldina. Tiako ianao Jesosy, tsy vadika aminao aho ary hanompo anao mandrakizay tory. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Kamamy iambinina mamiratra. Tiako ianao Jesosy mandrakizay ny antsika. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoanantenaina Saintia Marie Anita. Jesosy eo, ity aho, irao aho. Amen. Fanamasin'andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany.
Alynirina na rindra na dia. Inty aho Jesosy aho ankasitrao fanompo anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriary velo iaiko mampifaly. Ity aho Jesosy iray dia aminao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriatiana miary manantena miranto. Indro Jesosy, omeko anao ny tenako, anjakao, resy reny zanakao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria-parisan nantenaina sarobidy. Hatramin'ny farany etikesanao Jesosy ka noho ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Herina sandratra anjo valombavaka fity. Ity sy hanompo anao mandrakizay ao Jesosy eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raika amby efapolo sy efajato ray soa tompo atotsika an'izy zany dia iako mandreny lehibe amarana ireto gropy anankiroa farany reto. Andray moa Jesosy sa tsy andray anareo e. Valoantsika rehetra. Averena tenena mafy andray sa tsy andray? Satria nahoana? Efa vita tomboka vatsa eo am-pelatanako anao. Zava-dehibe mihitsy eo amin'ny fiainana zany. Azy amin'izay nareo. Azy mandrakizay. Raha mivavaka ianao zao menanao izy. Atao vera mivavaka reo. Mino a Jesosy fa enonao zany vavaka zany. Na dia ratsy azany, na dia ratsy aza ny raisinao, ary na dia maloto aza ny diovinao. Tsy anareo no mifidy aho ianao, zany e nifidy anareo e. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy. Raisoaryn'ny fanahy masina. Fanahy masin'Andriamanitra ny omba anareo tsirairay avy, tsirairay avy, tsirairay avy, mba ho tanteraka aminareo
izany fitiavan'i Jesosy anareo zany. Amen. Tsanganareo. Anao fenianany izay mivoaka avy amin'ny vavany hony sy nivoaka avy amin'ny fo no azahoana famonjena. Andria mizaka anja fitahina. Ity ao Jesosy, ary ho eo afa-tsy maro tena ary anaraka anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ombanao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta ary hatramin'ny farany. Raha manandray be sy ho andro ny aina ary ena. Iteran Jehovah raha mbola menako, eny ankalazan'Andriamanitra raha mbola velako. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha zana-tompo randria mamonjy antsa asy ny aina. Jesosy ankalazanao amin'ny anaranao rehetra dia sotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Ny rientso fifaliana Titosy fiorenana. Jesosy iteranao amin'ny foko rehetra aho sy hanompanao mandrakizay tory. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Nomen-janahary valimavaka fifaliana. Jesosy hanompanao sy tianao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabiary velo Rianala. Izao Jesosy dia manaiky anao ho tompo sy mpamonjy ny fiainako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ranaivisan sederana antenaina lanjatiana. Jesosy ity aho nanompo anao sy tandrina didinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao hatanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Todisoa fivoarana Kristiana. Ity aho Jesosy vonana radianao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao tanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Miarso sambatra Manuela. Ity aho Jesosy mivoady eto anatrehanao fa tsy vadika aminao mandrakizay ary vonana radianao naiza naiza hitondranao ahy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao tanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rafalinjanahary ifaliana Kezia. Reo andro avelomako Jesosy dia atolotra anomponanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao tanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raharsoa Li Naomi Miotso. Ity aho Jesosy irao aho narovina naiza naiza. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao tanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Maefasoa ary nirina Angela. Fana dia tsy mamontsonara ny aviavy ary tsy misy voniny voaloboka. Fana dia mandizy fanantenarana oliva nefa izao dia mbola hifaly amin'ny Jehovah ihany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao tanteranao zany vato masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria mamonjy sandratry ny aina finaritra. Io
ao Jesosy vonina anao ny asanao sy anafaka ny didinao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Malala ny aina no menjanary miangaly soa. Ity aho vonina nompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rahary naivo tsisy fiderana. Ity aho vonina nompo ianao sy hanatanteraka ny didinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Nomenjanary safidy. Tano mafy Jesosy io. Amen. Fanan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Randriamiadanarivo toky miangaly. Jesosy io, ity aho fa vonina nomponao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Raha fanomezan-tsoa tanjona lalaina. Ty ao Jesosy io, vonina n'ity sa nomponao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrianary San Joary fanomezan-tsoa. Jesosy io, betsaka ny nadiny nalovako ary teo foana ianao. Nefa tsapako fa tiana foana ianao. Dia androany aho manaiky fa hanomponao ary mbola tanteraka ny asanao ary eto foana ho anao fa raha mbola izy koa ny farandetse foana ny fanantenako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Ny mareta hatramin'ny farany. Rakotondravao Andriamaolitiana Jimy. Ianao efa nisafidy ahy, ary izaho koa nisafidy anao. Noho izany tsy hisakatsika ary tsy hala aminao aho manjam-piala amin'ny fofinaiko satria ianao tiako ary ianao koa mino aho fa tia anahy ianao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. 462 roa ambin'ny polo sy efajato. Eo an-tananao raiko apetraka amin'izany fiainako rehetra ary endininy faefatra eny raiko mba valio amin'izay zao vavako izao.
na inona angatanareo amin'ny anarako ataoko zany. Zava-dehibe zany. Minoany zany. Dia ndeha mitoraka amin'i Jesosy amin'izay fa miaino fivavahanareo izy. Renao daholo zany vavaka izany Jesosy. Apetraka aminao daholo ny fiainanay. Fiainana manontolo fa tsy misy afa-tsy anao rery ihany no aza miatrahana ny fiainana. Ary mananteny zay fa narovina tsy andao anay mihitsy ianao fa amaly vavaka nay tsiraray avy. Saotra Jesosy raiso ny fanahy masina ny omeny anareo antanteranao zany vady masina zany. Amen. Tsangana ianareo. Rakoto malala Anjaratiana Lovaniana Fiderana. Ampianaranao sitraponao afainao n'Andriamanitra. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Andrianay Nirina Joarniaina Mikael. Zakanao ry Andriamanitra lahy zanaka fanahy masina. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Nahaja Ariniela namonjy Sébastien. Elo Jesosy Kristy ihany tompoko sy mpanapaka amin'ny fiainako. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rakotondra-soa nomeny ny avo Andi. Anompo sy anome voninahitra anao amin'izay rehetra ataoko Jesosy eo. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao tanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasana Drakoto Andritiana Iva Fabrice. Nao hatramin'ny farany ao Kristy Jesosy io irao aho. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rasoary vao malala Coralie. Ity Jesosy fa vodalao ny anasanao ary aropanao hatramin'ny farany. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamiarisoa Arena Orima Minoela. Voafidinao ao, itory ny anaranao ao ary anaraka anao mandrakizay. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rafidy Arsan Fiorenantsoa fanomezan-janahary. Inty aho Jesosy ka irao fa vonanao ny asanao ary hitandrina ny didinao. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Raha Antriniaina Miora Asina. Jesosy ao ity ao irao anao ny asanao sy anomponao mandrakariva ao hatramin'ny farany antsika senao. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra meny anao. Amen. Hatramin'ny farany.
Andriamitansoa Joanna Leonsia. Ity aho Jesosy vonina hanompo anao mandrapahatapitry ny fofony aiko. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vatamasina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Andrianiana Toavina Kandi. Inty aho Jesosy vonina nanao ny asanao ary tia vadika aminao Jesosy fa ny andro rehetra ianako Jesosy dia nimpoko anao. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ary malala hony fitiavana. Ity aho Jesosy hanao ny asanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ravelonirina Marie Natasha. Ity aho Jesosy vonina ny hanompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamananoro Tendry nomena Hanintsoa. Ity aho Jesosy vonina naradianao dia tsotra Jesosy. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamananoro Anjarany Ekena Henintsoa. Tsy afoy anao Jesosy dia tsy hanao dino anao koa. Sotra Jesosy. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Solofinirina Mendrika Tsilavina Dany. Ity aho Jesosy vonina ny ity sy hanompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mahazo manana Raljesy Toiniaina. Iny hiezaka hanatratra ny marika aho mba hazoka ny loka amin'ny fiantson'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Tompo. Fanamasan'Andriamanitra anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Raha ary tiana Maefasoa Dina. Hatramin'ny farany atsika Jesosy. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ny meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolson Enrique Cristiano. Manaiky ava Jesosy ny tompo sy mpamonjy ahy ary anaraka didiny manjakizay. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabesoa Loarano Nomena. Sao Jesosy Kristy velona sy mahery avy Nazareta, hanao ny asanao hanatanteraka ny sitraponao rehetra amin'ny fitiavana sy ny fanetretena ary fahendrena. Amen. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Dia mareta hatramin'ny farany. Vita daholo Jesosy amin'ny saotrany Jesosy amin'ny tevitsika. Saotra tianareo Jesosy sa tsy tia? Hanompo azy amin'izay sa tsy hanompo e? Tao mafy? Saotra tao. Vita ary zaika dia vita ny anjaranay anareo sisa. Zava-dehibe ka dia hanao ny hira amin'izay tsika izao. Jesosy anie tia anareo e. Ary nangatanana teto, 都 daholo nareo rehetrarehetra fa hanompo azy. ， Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Fanamasan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatamasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolson Enrique Cristiano. Ity aho Jesosy vonina ny ity sy hanompo anao mandrakizay. Amen. Mareta hatramin'ny farany.
dia hoy ny erantsika tandremo ny fakapanahy tandremo fakapanahy avilivilina io ny dianao atao virira foana fa tsy misy atakaloko anao nefa nandalo isan'andro ny fakapanahy tety zay ny sarika ay analavitra anao tosy saroko tsony lay dina voadona voagina very a lay saraka anao voafitaka Jesosy tena voafitaka hiverina aminao a mifona efa resy mitalao aminao a ataovy lay vavaka hoe raha io mamelany elony fa tsy fantan'izay ataony tena mihaikely koa zay vitako atr'izay ray zay namila ny diako tsy ho any aminao ka zay voady efa vita dia no diako tsy hita tandremo nefa indrisy tomany lava zao akaikinao ny tena mahatsara azy irake tamin'ny foko tsy hiala aminao nefa raha miodina ianao a ho aizany tsony moa mba hiantrao a anonitra anao raraika manenina Jesosy so mba misy azo atao hoe tsy amerina ntsony a tena menatra matoky afa ampiala tena avosika eto lay dina ho mandrakizay voafitaka Jesosy verina aminao a mifona anao a efa resy raha io mamelany elony fa tsy fantan'izay ataony tsangantsika rehetrarehetrarehetrarehetra miaino anyzanyzanatsika izany a etoraka amin'Andriamanitra mahanomboka androany ary tsy miverina aminy
Teka ho an'i Jesosy. Sotra teka. Tandremoary. Resika teo. Zay voady nataony reto ankizy reto fa tsy saraka. Ary raha misy ary mifakam-panahy verinaingana fa Jesosy mandray foana. Zao ary nareo dia eo latrehan'ny fiangonana. Anao fanekena amin'izay anareo rehetrarehetra anangana ny tananareo dia anaraka izay lazaiko aminareo anareo. Manaiky somino fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy voavelany eloko ary azoko ny famonjena ekeko no tisy anompo azy amin'ny foko rehetra noho ny fitarian'ny fanahy masina azoty hivavaka isan'andro sy hamaky baiboly isan'andro araka izay azoko atao anoany fitondrana ny FPVM sy anaja ny hevitra tapaky ny mpandray ny herin'Andriamanitra ny ekinako antanterahako izany rehetra izany. Teka ho an'i Jesosy tsika zay tsangana daolintsika rehetrarehetra itsika mpanotrana rehetra tsika ray aman-dreny kosa dia misotra intelo manao hoe misotranaka ray roa telo teka ho an'i Jesosy. Toka amin'izay raha ny eranareo farany andro soa ny andro androany andro ray izay tsy hay adonona vitany olona isony dia ay amin'izay Jesosy miara-dalana izay zao ka naizanaiza le anay nafaly natomany tsy miala eo ntsony izahay izy no mahalala anay izy no henonay tsara zany ka manomboka an'io Jesosy dia tiako indrindra ianao tsy misy atakaloko azy na inona hoe tsara fa izy no ilay maherinay ilay kapiteny tena endre izay manana azy tsy mba very fa matoko tsy mba kivy izay izy no niantso ilay namafy hery nomeny fanahy mahery mahatoky fa tsy mangayay ny anay dia Jesosy no miady na inona olona mianjady fa Jesosy le mahery momba anay. Joshua Andirati Bayate Jayate no Vitane Reasone Lansune Kenya Sitensose Ira Tuputia Nanana Nizahan
Naisa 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 do aleha tatwa inatumai Yisiya tisimya la yapiza Tisimya la tisino banana Yisino enuhina Wani Sotikunido Kiyaku Satakaduti Ini Retarana Amerika Ila kapiteni tena yevi Semana nazi tima meri Lama tuki Tima kimi Izahai Ila yasuai Yatsuan Anakiriyai Yeriwai Amenifanaimu Ini Sahaika Sinagariya Senai teche sosino miyadi Nari una na bianzati Teche sosi Nai maheri Kopandai Tena yevi Semana nazi tima veli Lama tuki tima kimi Izahai Ilai yasuai Yatsuai Anafiriyai Yeriwai Amenifanaimu Ini Sahaika Sinagariya Tete sosino miyadi Nari nuna na bianzati Tete sosi Lai mahiri Kupandai Nasakana Mahavaru Esinai Apagesi Isananu Izahai Sotra tompoko mino fa ao amponareo zay a nininina mahazo nininina manjoa Jesosy no miady tady teo zay a nininina manjoa Jesosy no miady de aza kivo tsony aza miravoravo tanana tsony fa zay nomenanao androany a de asandrato avo mihitsy zany afo-pitiavany zany a mba ho tonga ny amin'Andriamanitra rehefa zay any daholo mbola eona daholo tsisy verina ray ary tsika rehetra teka ho an'ny tompontsika soka zao ary dia mahatsiaro ny tenin'i Jesosy tsika efa ela zao ny tenin'i Jesosy hoe tsarobozy ny teniko fahiny tamin'izah mbola teny aminareo fa raha misy ozy a mpanota anankiray monja mibebaka ray monja misy fifaliana lehibe any an-danitra any lehibe amin'Andriamanitra ane zany fa tsy lehibe amintsika ny anjely rehetra miaramila ny rehetra martiora ny rehetra
ny apôstôly ny rehetra reny miara mitsinjaka daholo ao amin'ny lampan'Andriamanitra androany fa misy fanahin'olona maro voarain'i Jesosy androany. Tsangantsika rehetrarehetra atsiaro an'izany tenin' Jesosy zany hoe mba manokana ozy ray minitra mba hatsearovanareo hoe ohatran'izy zay mitotorebika be aty an-danitra tea faly amin'ny mpanota rehetra mibebaka. Atsiaro ray minitra zany tsika. Tazanay nyeritreritra Jesosy ny orakoraka rehetra sy ny di fifaliana ao an-danitra ao. Vahoaka tapitrisa ao ny ray aman-dreny efa lasa rehetrarehetrarehetrarehetra any faly fa manara-dia aza ny zanany. Fankahita ndray andro any ary ho tsapanay ny fifaliana lehibe miaraka aminao any. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Kataka aminao a Jesosy. Tantanao amin'izay ny diany. Aza vela miala aminao tsony. Arovy any am-pandehanana, arovy amin'ny ratsy rehetra. Ny Satana araka ny hirany teo dia hiala. Tsisy anarakaraka azy tsony nanakotabany fainany. Misaotra Jesosy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any. Masina, masina, masina Jehova tompony maro kantsy voninahitra rehetra. Amen. Tanteraka tokony zany minarana raisina zanaka ary masina. Amen. Petraka amin'izay itsika rehetra. Dia zay no vita zany ry havana malala. Ka dia mpandray fanasan'ny tompo sisa dia mijanona fa ny angatahako amintsika rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra satria mety malahelo kely anareo rakizy tsy afaka miaraka makasary aminareo sao de zao dia amonjy lavitra be tena mbola lavitra be ny diako ka dia mitsodrano anareo. Ianareo mba hivavaka hoa mba ho toko soamatsara any zay ale tondrany Jesosy any ary zay hivavaka ho anareo. Tadidio foana n'izay fanlazaiko taminareo any amin'ny sampana any nionanareo amin'i Jesosy any no anomponareo azy hatramin'ny farany ary any fiafaranareo andray ny satrim-boninahitra ka dia samy mahereza daholo tain'Andriamanitra daholo velomadola tompoko lasy tompo. Misaotra tsika rehetrarehetrarehetrarehetra. Misaotra. Dia ankizy hanotra indray fitenena. Misy teny fisaorana ataon'ny ankizy indray fitenenao ny ankizy mialohan'izay dia nisy nandefa voady tia vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Anniversaire 13 mai 1964 Jesosy eo. Misaotra anao aho noho ny tombonandro izay mbola nomenao ahy ka ahafahako manolotra vola ho an'ny dada ray alina ariary ary ny voninkazo ray alina ariary. Misaotra Jesosy. Amen.
Riavana malala rehetra ao amin'ny tompo sy ianareo ray aman-dreny malala. Nijoro eto izahay 520 mianada mianaka. Faly dia faly tokoa noho izao fahavitan'ny fanokananay ho mpandray fanasan'ny tompo izao. Tsara nadray aman-dreny izahay ka raha iserana manao mobailalana, raha iteny manao azafady ary raha nasiana soa dia aisaotra. Mankasitraka an'ireo rehetra izay nandray anjara tamin'ny fikarakarana anay izahay ka nahatratra izao fotoana izao. Voalohany amin'izany dia ianao ry dada. Misaotra betsaka anao izay dada tamin'ny fisahirananao anay, na tamin'ny fifoizana maraina, na tamin'ny fananarana, na tamin'ny fampianarana rehetra izay nomenao anay. Fa feno dia feno tokoa izany na ara-pitondran-teny io, indrindra fa ny ara-panahy. Aza matahotra ianao fa tsy ho adinay ireny fa ho ampiarinay amin'ny fiainanay rehetra. Ho marika izany fankasitrahanay izany dia manolotra fanomezana ho anao izahay. Manaraka izany, mankasitraka ihany koa izahay an'ireo pasteur anankitelo nampianatra anay nandritra n'iny taona iny, dia i pasteur Mahefa izany, pasteur Rachel ary pasteur Tahiny. Nitodina fotsy tokoa ianareo nahandro na masaka ary indrindra fa nikolokolo ny fanahinay. Zava-dehibe ho anay tokoa izany ka ho marika ny hafaliponay dia manolotra izahay fanomezana ho anareo, ho an'ny pasteur Mahefa, pasteur Rachel ary indrindra fa pasteur Tahiny. Ao ihany koa ianareo diakona mpiahy katekômena izay nikarakaranay, niay anay ary nanampy anay foana nandritra n'iny taom-pianarana iny. Niazo tokoa ny vankolakany ka nitanina ny rininy tsara. Mankasitraka feno ny zavatra nataonareo anay izahay dia manolotra fanomezana ho anareo ihany koa. Faly ihany koa izahay manolotra fanomezana sy fanampiana ho an'ny mahantra amin'ny fiangonana. Resy tompo fa vokatry ny fonay. Ary farany, faly izahay manolotra ny anjara-birikinay ho an'ny sekoly fihotazan-tsoa. Satria tenin'Andriamanitra no milaza fa mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray, dia raiso ampitiavana tompo fa kely dia kely. Tahin'i Jesosy tsika rehetrarehetra dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Dohani
itu jitu Amerika yana menandaiya Remejaku sedang fenomena Siasasi sahazamba Naswamirai Mahanu pada Anonisi jaka Diarina ibabuke wantungucha Fefa meluka diudina nagawana Fefa nalana nafaba maka bedena nzuwa izadeti jasi chaku Ilai funawa Tansimana na meluka Fana na vyaka Superacha kapavava Yewa tapaku Vaianara Sinafuyana Tifonyana Machamisa aloha nareo mba tsy hipetraka ny CFF vetivety tsy hay ny tsy sotra anareo ny anaran'i Jesosy lohan'ny fiangonana dia ny anaran'ny fiangonana manontolo amin'ny anaran'ireto ankizy reto izay nitokanana androany nareo izay eo foana isan'andro nareo ngamba le hoe aditson'andro dia andro aditson'alina dia alina ka dia tsangana ny mpandray vaovao aloha mpandray vaovao rehetrarehetra ho anareo nge ny ranon'ny CFF mitodinareo mankany dia te afo izy nde hitehaka ho azy ny fiangonana manontolo mirarosoanareo CFF avita be manakariva miasa n'Andriamanitra zay todika amin'ity amin'izay nareo ary dia tsy mipetraka tsony fa efa hitsangana ihany tsinona nge sa hipetraka dia hitsangana indray rehefa avy eo eny ary mipetraha vetivety ary aloha zao nampanomana an'izao fanasana masina zao aso ho anao ny tompo ho anareo 520 amby 100 mianadahy aloha dia zay nareo vao hihinana raha tsy hoe anga efa nangalam-pihinana zay zavatrafa tsy anontany afa efa misy aho hoe misy sa tsisy efa nangalam-pihinana tany hoany fa androany ianareo vao legal amin'izany fandraisana fanasan'ny tompo zany ka izao aza atao hoe itao matsatso kely fa za tsy andray tsony fa ataovy ao anatinao ny fomba fisainany Ezekela mpaminany hoe ary nandramako ka mamy teo ambavako toy ny tantely izy nampanonana an'izany fanasany zany ho antsika ny tompo androany izy lay ity
ka ny teny mandrakariva hoe ny nofoko izy tena fihinana, ny rako ny tena fisotro, ary izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako manana fiainana ato amiko. Ka dia miantso anao ny tompo androany, mpandray fanasan'ny tompo na avy aiza ianao na avy aiza, iray latabatra amin' Jesosy. Tsarovy Jesosy ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana, nanaiky natao sorona mba ho famonjenantsika tsirairay avy, azontsika ny famelan-keloka, voavonjitsika tsirairay avy, andeha eona aminy, andeha hanolotra ny tenantsika ho azy, hibanjona an'izany hazo fijaliana zany tsika ka hiantoraka amin'ny tompo amin'ny firana fafito amby zato manao hoe maniry mafy ary Jesosy tompo, hialika eo ambanin'ny hazo fijalianao, tsy misy toeran-kafa re izay tena mamiko, ny hazo fijalianao no fialofako. Tsangantsika rehetra, andininy voalohany sy andininy faharoa. Maniry mafy aho ry Jesosy tompo, hialika eo ambany hazo fijaliana, tsy misy toeran-kafa re izay tena mamiko, ny hazo fijalianao fialofa, hazo fijalianao tazana, ny tenanao izay mijanona ho avotro, ka dia zandrano maso mpihavana, vavaka isika, voninahitra neo anao Jesosy, ilay mpanjakany ny mpanjaka sy tompony ny tompo, ilay Andriamanitra tonga olombelona tahaka anay, nandeha tongotra tahaka anay, nijaly sy nona tahaka anay, nitomany tahaka anay, maty tahaka ny olombelona rehetra aza, fa nitsangana tamin'ny maty kosa, nitondra ny fahafatesana ho any amin'ny tsizy dia ny fiaina tsy hita, ary nameanay ny fandresena dia ny fandresena mandrakizay zany. Sotranao tompo, raha mahazo mahatsiaro zahay androany, fa ny tenanao mihitsy ny natolotrao ho tena fihinana, tena azo hoanina, ka raha mba hihinana an'izany tenanao zany zahay androany, tena hatsiaro fa efa sitrana ny marary rehetrarehetra, iodina hatrany amin'ny nofinay, hatrany amin'ny taolana, hatrany amin'ny tova. Ianao androany hamakivaky ny tenanay hatrany atapidoka, hatrany am-paladia, dia hanadio ny loton'ny nofo rehetra, hanadio ny aretina rehetra, hamany fatorana rehetra, ary mba sahiteny tahaka ny apôstôly Paoly ary zahay hoe efa tsy zahtsony zao ny velona, fa efa Jesosy amin'izay ny velona ty anatiko. Tahaka izany koa ny kapoaka sy ny ranom-boaloboka, asandratra izany androany Jesosy, aoka hanambarany ranao, dia ny ranon'ny fanekam-pihavanana sady ho famelan-keloka no fanadiovana hatrany amin'ny bokon'ny fiainanay, dia mino izay fa ho fafanao zany rehetra zany. Raha misy moa ny tsy fahamendrehana tompo, meloa ny zavatra rehetra dia mengataka izahay ny famondram-po sy ny famelan-keloka, ho sasan'ny ranao sahady ho diovinao, mba tsy sanatry hinana fanameloana, fa tena handray fiainana, handray fitahiana avy amin'izany ranao zany. Misaotra Jesosy, nanositra mpisorona marobe ianao, dia nidekona anao zao asa fandraharana amin'ny fisoronana izao, hitantana an'izany rehetra zany, hitetiny vahoaka anao rehetra, aokane
mba hosaronanao ny maha olombelona dia hosaronanao famirapiratana ka zay mijery tsy olombelona no tazany fa ianao Jesosy Kristy. Ary rehefa tonga eny amin'ny vahoaka eny izy hatsiaro mandrakariva ny tenina hoe inona no tianao hataoko aminao, ka dia apetraka amin'ny pelantananao ny fotoam-pandraisana rehetra Jesosy. Tafio ny fananao masina ka feno ny voninahitra ao izao tranonao zao, hamirapiratany fahasoavanao ny fiainanay rehetra. Ny anaran'i Jesosy zokinay no angatahanay izany vavaka izany, misaotra Jesosy io. Amen. Mipetraka isika ary. Fa Jesosy tompo tamin'ny alana amadiana azy iny, rehefa nandray mofo izy dia nisaotra ka novakina roa izy. Ity ny tenako izay vakina ho anareo, sao natao fahatsiarovana na oviana no mihinana ianareo. Dia tahaka izany koa ny kapoaka, rehefa nihinana izy teo izy, misy tro amin'ity ianareo fa ity ny rako hamelako ny elokareo rehetra. Zao natao fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo. Fa na oviana ianareo no mihinana ny tony mofo tony sy misotro amin'ny tony kapoaka tony, manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Amen. Itodika hijery zany azo fijalian'ny tompo zany ihany sika amin'ny firana 5:70. Miazo ny jalianao ry Jesosy tomponay, maneho ny fitianao dia iankinanay. Jesus.
zany foko Jeso fefamotrakasie famanery toko minany elina ambaheryaiza kambara swawana nakana maninanao ny mpanjakanao te hiara isakafo aminao izy, manasanao izy tsy mba zavatra fidiam-bola tahaka ny any amin'ny restaurant fa tena fitiavana. Nekeny mihitsy ny hoe mialohan'izao fanasana izao dia atolotry ny tenako izy eo mihazo fijaliana, tsy zakan'olombelona zany. Mbola ano aza itsilo zay tamin'izany consacrena, za ihany nandrandrana azy. Fa rehefa napetrako teo amin'ny lohako, tsy naharitra 5 sekondra akory, dia nasoroko, dia natsipiko teny amin'ny tany, dia nandoalika ihany bebaka. Hay mafy ireo olona, mafy zany Jesosy ny satroa tsilo zany. Olona ny napiditra azy tsy mba hoe esory fa maharary aho, ny nambola za ihany nanaisotra azy satria naharary loatra ny lohako. Fa tsarovy zany, nangirofiry ny tompo, nanoman'izao fanasana izao aso hoanao. Tena tiany zasy ianao, efa niakatra amin'ny voninahiny izy, efa mitoetra eo ankavanan'Andriamanitra izy a, mifona ho antsika isan'andro. Andeha mba hiantso azy ilay mpanjakantsika, ilay tompontsika, ilay Andriamanitsika. Ataovy mafingiranao amin'ny firana fa 7 bokira protestanta. Fangana ry mpanjaka, handray ny lovanao, fangana ry mba haka ny tany ho anao. Fangana ry mpanjaka, handray ny lovanao. Fire.
raha sanatria ianao voadingana ka tsy nahazo mba manangatanana. Efa tonga eny aminao ny tompo zao, teo mpanjakanao izy, teo Andriamanitrao izy, teo tompo ny fiainanao izy, mba hatolory azy amin'izay ny fiainanao androany. Anao Tompo, reky zao ny feonao miantso ahy. Afalina manao nizali rai anadia preciosa fiadriana ramando alidia ivavanao igreja caminha Saroviny tenin'ny apôstôly Paoly Petera, ao ka ho fantatrareo zao fa tsy zavatra mora simba na mora aloha tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nentina nanavotana anareo tamin'ny fitondran-tena adala azonareo tamin'ny nentin-drazana fa naraso ny Kristy toy ny ranony zanak'ondry tsy misy kilema sady tsy misy pentipentina. Ko banjiny ny azo fijalian'i Jesosy fa teo ny namonjena antsika, teo ny nanaovan'Andriamanitra tompo kase fa firenena masina ho azy sika. Ary tsarovo Jesosy ny kikika ny vavaka ho azy ho anao teo amin'io azo fijaliana io nanao hoe raha eo mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony. Hanatonao ka iondrika, hanoroka ny tongo masinao, zay olona tsy mendrika ary tompo havao zo anao tsangany sika rehetra.
Hoy Jesosy, samy mihinana amin'ity ianareo, ity ny tenako izay atolotro anareo misaora azy. Misaotra Jesosy, fitiavana tsisy tahaka an'izany, hamamina foanany ao anatinay, satria mahatsiaro fa efa velona ho anao zahay. Sitraminao ny aretinay rehetra, nivahanao ny olanay rehetra, ary mino zahay Jesosy, tsy sody tanapolo mody androany, fa hitondra an'izany fahasoavanao zany ny vahoakanao ho any amin'ny tokantranony. Misaotra Tompo. Amen. Hoy Jesosy Tompo, sikoa amin'ity ianareo, ity narako hamelako ny helokareo rehetra, misaora azy. Maminy foko ry Jesosy, ny famonjena zay vitana, iadisoko na vilana, tena vakao madratiza, Jesu malalo pamonjisu, induniachu raisuana, felunkanumku, azonay tsapaitanana mihitsy le famonjena vitanao teo ambony hazo fijaliana, azonay raisina ka hoanina zany fitiavana lehibe avy aminao zany ry Tompo. Fantatray ianao Jesosy fa marari-pity aminay, fa zahay koa hatramin'ity androany ity anao amin'izay. Voadinay nataonay ankirakeo zany, anao Tompo fa reko ny antsonao. Androany Tompo, toatra ny tsaronay ny fanekena nataony reto mpandray vaovao reto vao nataony teo hoe manaiky sy mino fa Jesosy ny mpamonjy ny fiainako, vo vela ny eloko ary azoko ny famonjena. Misaotra Tompo, tolotra ianao ny tenanay, tolotra ianao ny fonay tsirairay avy, tolotra ianao ny fanahinay rehetra, anao avokoa zany. Velona zay anao Jesosy, maty zay ho eny aminao koa, dia ino ny fiainanay hanompo anao amin'izay hanomboka eto. Ny anaran'i Jesosy sokiny no angatahanay izany. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Amen. Mipetraka amin'izay tsika. Anao fanatitra ho an'Andriamanitra sika sady amerina ny kapoka. Milohan'izany ho anareo ankizy 520 izay vao nitokanana teo amin'ny sabotsy 23 mai. Ao 23 mai dia miverina eto nareo mianatra katekomenina. Ohatray fa maninona nomezanareo? Verina eto nareo atolotra ny sampana, ho avy eto daholo ny sampana rehetra dia mameny joro eto ianareo dia misafity ny sampana zay idiranareo. Efa reo ny koral, ohatry ny efa mba metimety ihany ve le nanolo tena teo? Efa reo ny koral tonga dia hiazaka zao, dia ho avy eto amin'ny 23 ny sampana samy mba miazakazaka mba makany amin'izany sampana zany tsika rehetra. Amin'ny roa sasan'ny fotoana. Koral anao hira anankiray.
Fieri Gesù Zaina Muzena Rabula Miaina Katsimati Eti Ulira Wanau misaotra an'Andriamanitra lehibe indray tsika riavana vita somatsara teto ty fotoana lehibe nanokanana reto mpanompon'Andriamanitra reto fa tsy mpanao hoe tsika mody ankoatran'izay tenin'Andriamanitra nafarintsika teo a dia ao amin'ny Isaia 7:20 dia ny 9 ihany Isaia 7:20 dia ny 9 ny 9 mivaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe izao Jehova ny mpiaro io isaky ny ray mpimaso no andemako azy fandrao misy manimba azy na andro na alina dia miaro azy aho amen saro-piaro amintsika Jesosy rakizy a rehefa nitokanantsika dia mba tsy miova tsy mifindra fa hatramin'ny farany tsangana avy hatramintsika ataontsika nirandrasako eto atsika izay miandro valim-bavaka rehetra zay tonkirany CFF ira ao anaty bokikiry zany a ny 9 ny voalohany a no ataontsika dia apetraka ny vavaka sy ny tsodrano
makasitraka anao miveranao manaza aminao na dia namoazanao marainao raha Jesosy niazakazaka teto antepolonao te andray feonao miantsoantso ianao Jesosy iza no irako iza no irakay ndreto izay ara hiteno ity aho irao aho sotra betsaka Jesosy andro lehibe ho amin'ny mpanomponao rehetra Jesosy na mpanotrony zany nanotronina nizaniza tongeto Jesosy tsisy mody-mainy zany fa Andriamanitra mahery i Andriamanitra ivavahanay makasitraka indrindra tompo rehefa vita tahaka an'izao fotoana misy le vavaka tsy ambara havana tsy ambarana dia mivady andefy mandry ary fa ambaranay aminao le hitenenana hoe iny karazan'iny tsy afaka indratsy amin'ny alalan'ny vavaka ihany raha mitra Jesosy ny angatany aminao ao indreo ny lanitrao atonga lany ny sofinao iaino malalanao sotra Jesosy misotra fa Andriamanitra be fitiavana ianao Andriamanitra fosiny voy ianao na tsy mahaleo-peo akory ary izay Jesosy mahafantatra ny etaetanay sy mibanga amin'ny fiainanay ianao makasitraka indrindra tompo dia tanterao foana ny teninao hoe raha mpanompoko no mitaraina mo hitarehetra va sotra betsaka Jesosy raha iala eto amin'ity toerany ity Jesosy mimpanomponao tsirairay tsy hainao mampifaliana ny tokantrano any mba tena hoe anao karavanina indray fijoroana vavolombelona fa tsara sady mpanao tsara ianao ary mampandalo ny fahatsaranao amin'ny mpanomponao tsirairay misotra soko malala rainay eo izay any an-danitra ho amasinana eny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao ane sitraponao ety atany tahaka ny any an-danitra omeo anay nio ny anina sahaza ho anay ary mamelana ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafanay amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary mivoninahitra mandrakizay amen raha isotsotrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy hitanao anie Jehovah Andriamanitra amin'ny androm-piainanao rehetra ampamirapiratra ny tavany aminao anizy ka anatanteraka ny teniny aminao hoe anosy diloilo mpifaliana ho anao mihoatra noho ny namanao fa vo mijery anao tsy hitsahatra ny anasoa anao azay sotra Jesosy midera ny laza ny voninahitra anao le mpanjaka amin'ny mpanjaka fiadananao kosa ho aminay mpanomponao misotra ray ho tanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen voninahitra anao n'Andriamanitra rery any aleloia masina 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 Jehova tompony maro enika amin'ny voninahiny tany rehetra amen samy mahery samy ho tainy tompo mipetraka vetivety-tsika dia ny groupe tsirairay makasary fandaminana miaintsika dia miomana zany atsika amin'ny fakana sary akatoerana aloha ray aman-dreny miomana ny groupe tonga dia manala kiraro ianareo mbola tsy mihetsika aloha fa miomana fotsiny mbola tsy mihetsika aloha miomana azafady ny vomera rehetrarehetra mba akaingakainga anareo fa taraikitsika tompo ny dekona vomera angakaingana angakaingana le dekona vomera aloha makasary voalohany nareo miomana ny groupe ity vao mialy reo dia miakatra ianareo nandratrazatragna ro panjaka ny panjaka kolederao ankalaza
tonga dia mirosaty aloha amin'izay ny groupe ity miroso moramora ny groupe ity dia dekona encadreur ny groupe ity tonga dia mijanona eo ny encadreur ny groupe ity tonga dia mijanona eo ao tonga dia miala ery tsika mampiditra kiraro fa tsy groupe ity azafady tonga dia mirosotsika ao aloha sasany fa tsy miomana ny groupe 7 tonga dia manala kiraro ny groupe 7 miomana zay miala ny groupe 8 miakatra ny groupe 7 miakatra ny 7 omena lalana aloha ny 7 vao mandeha ny 8 omena lalana aloha ny 7 ao alaina tsara ra ny groupe 7 miomana ny 6 tonga dia mba manala kiraro ny 6 a zay afaka miala amin'izay anareo a miakatra ny 6 amena lalana aloha ny 6 a vao mandeha miditra maka toeranareo miakatra ny 6 ao mba amena lalana kely le groupe 6 azafady mba mena lalana le groupe 6 azafady tsy atao lava loatra any le laharanareo i groupe 6 a le avarian'ny milany ary lava loatra miomana ny 5 zay miala ianareo a omena lalana aloha 5 vao mandeha ianareo miakatra ny groupe 5 ao mba mena lalana aloha le groupe zay miala ny 5 miditra ny 4 miandry aloha tsika andanan'le 4 a aloha aloha andeha le 4 aloha aloha andeha le 4 raha mandray Celestin
miomana ny 3 zay miala ny 4 miakatra ny 3 omena lalana aloha le 3 zay vao mandeha ny 4 mba omena lalana aloha le 3 miomana ny 2 zay mema miakatra ny 2 mena lalana aloha le 2 egavina ny fianakaviana aloha mbola tsy anelingelina ny ankizy a dia misy filazana zany ty ho anareo vao nitokanana teto fanilazana teo fa averina amin'ny sabotsy a 3 May a izao a ny mpandray vaovao a no atolotra any amin'ny sampana fatsy le 16 akao zao akory a amin'ny 2 ora sasany a eto amin'ny riana ambany tonga eto zany nareo a ny sabotsy zao a ho atolotra ny sampana 23 May zany ianareo no atolotra ny sampana fatsy le 16 a zay miala ny groupe 2 a miditra ny